Voaresaka hatrany ny mira lenta saingy tsy arahan'asa hoy ity kandida larana fahavalo Paul Rabariti raha nanatanteraka famelabelara-kevitra miompana amin'ny vehivavy ny tenany. Tsy nataony ambanin-javatra ao anatin'ny veloranony izay fanomezana asina ny toeran'ny vehivavy izay. Mira lenta raha minisiminisitra dia mbifolo tendreko dia ny valo na fito amin'ireo tsy maintsy vehivavy. Chef de service, ny directeur, ny SGM ministera rehetra tsy maintsy ahitana fa misy mira lenta. Ny vehivavy rehetra bevoka, mpahandra-patonga ny vehivavy rehetra miteraka amin'ny taona 5/2020 dia tsy mandoa vola eny amin'ny hôpitaly tsony, na ekografia zany, na fisafony zany, na fiterahany zany. Efa hitantsika ny vola momba an'izay. Noresahany teto ihany koa fa ao anatin'ny vina anampiana rabola ny tanora misy 50 isaky ny fokontany dia omena vehivavy ny 50 amin'ireo. Tanjona hoy Paul Rabary ny avy taratra ny Madagasikara amin'ny mira lenta manerana ny Afrika.